Former et s'informer avec CNT Mad dans ABC News. CNT Mad, apprendre et réussir en toute liberté. Visitez toutes les informations du jour avec Madagascar Airways dans ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Eu não tenho meu voo. Marana ny resa be mandeha momba azy eo anivon'ny tontolo politika ny filoha nasionaly ny atokasy FM marivo rakotovao tsy manam-pikasana irotsaka fitina filoham-pirenena ny tenany tsy miomana amin'izany ary anoana ny filoha eran-jolary mampianina nanatanteraka famolekazo lehibe ity atoko ity androany nahafahana nanangona izany vaovao izany. Fanovana goavana no noraisina momba ny orinasa jirama nesorona Inestoro Razafindrorika sy Mohamed Rachidi. Notendrena ho administrateur délégué kosa ny ministre ny vola teo aloha l'Antonia na Rasoul Ilson andrasana ny irosona amin'ny audit ny ampiakatra ny fampidiram-bola ny jirama sy ny tolodrara no tanjona hoy ny ministra tomponandraikitra androany. Mahery ny 50% ny fihenany vokatry ny tatsata amin'ity taom-pamokarana legioma ity raha tokony ampiroborobo izany ny volana janoary fampotehana sy faharatsian'ny kalitao kosa no hiainan'ireo tantsaha noho ny kalitaon'ny vokatra ambany ny vidiny any am-potony rehefa tonga amin'ny tsena eto an-drenivohitra nefa mitangana indray no ivarotana izany. Androany no notanterahana ny fianianana mahafilom-pirenena amerikanina ny Donald Trump. Vahoaka amerikanina tapitrisany maro no nanaraka izany. Mampiahia firenena maro kosa ankilan'izay ny tena ho fomba fitondrana ity filom-pirenena amerikanina fahadimy amby efapolo ity. Zoma faro puluzano ashe tona fita mbe fusiru arifu tunga sunjai. Adona tini fa paralamba voni ABC amnizao ala izao wa miarapa tun klasitu bafi. Aji manasana unjai anaraka izanchi acham nifarandi. Avao mikasika ny orinasa jirama avy hatrany no isantarantsika ny fiarahana amin'izao alina izao ny roso tamin'ny fanavaozana ny mpitantana ny fitondram-panjakana ny fametrahana rafitra vaovao mba hanatsarana ny vokatra azo eo amin'ny fitantanana ny orinasa no anton'io fanapaha-kevitra io hoy ny ministry ny angovo mpisolotoerana Erlanto Raveloarson antsipirian'izay arana amin'ny Clarisse Razairmana sy mampiona Andrianjalala. Nanomboka ny fanavaozana ireo tompon'andraikitra sy nafa-po amin'ny fitantanan-draharaha ny fitondram-panjakana noesorina tamin'ny toerany Italie Jeneraly Nestor Razafindrorika. Ilanto Rasoul Ilson izay minisitry ny vola tamin'ny taona 2018 kosa no notendrena vonjomaika isolo azy hitana ny toerany administrateur délégué. Nisolo araka izany ihany koa ireo mpikambana miisa 20 eo anivon'ny filankevi-pitantanana sy ny filohany. Fanavaozana mba ahitam-pahombiazana amin'ny fitantanan'ny orinasa ny tanjona ao anatin'ny fanavaozana ny mpitantana ny orinasa jirama ity hoy ny ministry ny angovo. Ny zavatra fantatsika zany aloha ny zavatra maika dia ny fampitomboana ny efficacité ny rentabilité eo anivon'ny orinasa. Zay ny zavatra maika. Ny ministère ny angovo manampy amin'ny ataontsika hoe politika ny angovo ohatrany hoe hitaritsika araka ny voalazantsika teo ny angovo azo avaozina hitaritsika ny avaozintsika ny parikatsika nefa tsy maintsy ao anatin'izay dia mila vola foana aloha atsika ny fanohanana ny jirama donc satria misy volam-panjakana ahodina ao a dia sarotiny koa ny fanjakana amin'ny fanatsarana ny vokatra. Maro ireo lesoka mila fanarenana eo anivon'ity orinasa mpamatsy jirosirano ity raha tsy laza afa-tsy ny halatra solika misy eo anivon'ny orinasa sy ny tsy fampin'ny fanaramaso amin'ny halatra herinaritra ataon'ny mpanjifa momba ny fanangonana ny vola vidin'ny fakisoran'ny mpanjifa atsy amin'ny 60% ihany ny atapahombiazana. Vola 30 miliary ary isam-bolana no banga ao amin'ny kitapom-bolan'ny jirama vokatra izany.
Araka ny tapaka nandritra ny filankevitry ny ministra Omaly, ny administrateur délégué no hitantana vonjimaika ny orinasa JIRAMA. Izy no hiandraikitra ny fametrahana ireo lavitra vaovao ho takiana amin'ny fanavozana ho tanterahina. Amin'ny alalan'ny antso misokatra ho an'izay liana hitana ny andraikitra kosa no andraisana ny talia jeneraly vaovao aoriana ny telo volana. Eo amin'izay tontolo ny famokarana angovo izay hatrany hanangana tohidra ny madinika maro manerana ny nosy anatsarana ny famatsiana ny herinaratra any ambanivohitra ny ministera tanjona hatramin'ny taona 2020 ny ampiakarana ny tapisitrahana herinaratra any ambanivolo hatramin'ny 50 isanjato ao anatin'ny fiaramiasa amin'ny komezamo no anatanterahana izany. Clarisse Razermana sy mampiona Andrianjalala hatrany no mitatitra ny vaovao. Famatsiana herinaratra ny faritra ambanivohitra amin'ny alalan'ny rano sy ny herin'ny masoandro. Tetikasa fananganana tohidrano madinika maro no hotanterahina manerana ny nosy ao anatin'ny fiaraha-miasa amin'ny komeza. Roa volana ny fepotoana ilay indrindra nomeny ny ministry ny angovo mpisolotoerana anolorana ny mombamomba ireo tetikasa eo anivon'ny komeza. Efa misy tetikasa efa vonona mazava loatra fa misy atsika amin'ny energie rurale ny filatsika amin'ny herim-baratra amin'ny tontolona ambanivohitra satria ny zavatra mamaiky atsika zany dia nampitombontsika any amin'ny 50% ny tambanivotsika isehatra ny herinaratra ao anatin'ny d'ici 2020. Dia efa misy ny tetikasa zay efa natombokotsika ohatra tany Ambatondrazaka, tany Mahiliara, hotoizantsika ny Sava, hotoizantsika ny faritra Iosiny ary ny faritra Itasy. Efa voalamina tsara izy io zany fa ny fanombona azy no sisa. Ankoatrany rehefa vitatsika dia mbola misy tetikasa vaovao ihany koa afatsika mandrakotra ny faritra 20. Ankoatra ny any Ambatondrazaka izay efa manomboka amin'izao fotoana izao, isany efa fantatra fa ametrana izany fotodrafitrasa ho an'ny famokarana herinaratra izany ihany koa ny any amin'ny faritra Itasy, Sava ary Iosy. Anampy amin'ny famatsiam-bola izany ny komeza heritaona mahery ny fepotoana nomena anomboan'ny asa. State of energy in Madagascar. Ny angovo izany dia ilaina naiza na ohatra hoe tsika hoe anodina andeha nivoaka taty misy aty amintsika papay letsi. Ny angovo koa dia ilaina koa mba hoe azona rano fisotro madio ka dia mametra zany zay hoe asiana fepotoana hoe ao anatin'ny dimapito folovolana dia efa tokony anomboka hitrandraka sy hitady famatsiam-bola amin'ireny tetikasa ireny momba ny angovo ireny. And get the people energy. Because without energy, you cannot develop. Tohidrano madinika afaka amokarana herinaratra eo anelanelan'ny 100 kilowatt hatramin'ny 100 megawatt no atsangana ao anatin'ity fiaraha-miasa ity. Nisy ny fionana teo amin'ny ministry ny angovo mpisolotoerana sy ny sekretera jeneralyny komeza teny ampandrinomby androany. Eo amin'ny pejin'ny politika kosa indray sy nanambara paibe maso ny fanohanan'ny filoham-pirenena era Donalmampianina amin'ny fifidianana amin'ny taona 8/18 ny antoko HVM mangataka ny hamalian'ny filoan-kehitriny sy ny fangatany sy ny filatsaha-kovidiny ihany koa izy ireo no hamafisiny tamin'izany fa ny filoha era Donalmampianina irery any no kandida hotoanany. Tsy marina hoy kosa ny filohan'ny antoko HVM Arivo Rakotovao ny resaka mandeha mikasika ny mety ilatsahany sy hovidiana amin'ny fifidianana amin'ny taona 8/18. Fa eo amin'ny pejin'ny sosialy kosa indray araka ny viana napetraka ny filoham-pirenena mikasika ny fambolen-kazo sy ny fiarovana ny tontolo iainana dia efa maro ireo vondrona sy fikambanana maro no manao izany. Ho any androany dia nanatanteraka fambolen-kazo ny antoko HVM niarahana tamin'ny faritra Analamanga zanak'azo 500 fototra no novolena tamin'izany dao amin'ny kommuna ambanivohitra Anjeva. Fanadidiny Mikaiara Zandrakoto dia amin'ny sarin'ny Gina Rajaonarisoa. Isany namaly ny antso avy hatrany antoko HVM porofo ny asa hitsinjovana ny taranaka faramandimby izany ezaka ataony fitondram-panjakana ankehitriny ny amboly azo betsaka araka izay tratra sy ametraka drafitra matipaika hiarovana ny tontolo iainana. Karakaina ny tanintsika amin'izao miova na ny taom-pambolena izany na ny taona izay andalovantsika na ny hafanana na ny ririnina na ny mangatsika na ny mafana dia misafotofoto avokoa. Sahirana ny zanak'olombelona satria
Belotra ni fanimbantsika ni ala. Belotra ni fanimbantsika ni azo. Fitondram-panjakana mo dia manao ny ainay tsy ho zavatra manentana ny vahoaka malagasy rehetra amboly azo satria izany fambolen-kazo izany no hitarika orana misimisy kokoa eto amin'ny tanindrazantsika. Manentana antsika rehetra anaradia an'ireo rehetra izay efa nandray ny anjara. Ho an'ny faritra Analamanga dia ezaka ho ataon'izy ireo mandritra ity hitam-pambolen-kazo ity ny amboly azo amin'ny Antsasamanila ny ivelaran-tany misy eto izay iarahana amin'ny kommuna ao aminy sy ireo fikambanana maro. Ny fambolena azo dia tetikasa lava dia lava satria tsy maintsy ataontsika maharitra izy io. Efa misy raha ny zanak'azo nampiasaina tamin'ity zao dia ny akasiasy, ny kinina ary ny filao. Ny akasiasy ny fampaharitahana ny akasiasy io izany dia anisan'ny stratejia anankiray atao eto amin'ny faritra Analamanga dia isy karazana vitrine ho ataontsika amin'ny faritra Ankazobiny ambolentsika an'ireo akasiasy ireo mba satria ny akasiasy mahatsara anazy heritaona izy dia efa mitovitovy amin'ny alavan'olona ny alavany ary telo efa taona izy dia efa azo ampiasaina moa nefa izy koa dia amin'ny tany rano be afaka velona zany izy any amin'ny tany karakaina sady manatsara ny tany. Ho any androany nanatanteraka fambolen-kazo to amin'ny kommuna Anjevagala ny Antoko HVM izay niarahana amin'ny faritra Analamanga. Zanak'azo akasiasy, kinina ary filao miisa 500 fotsa no novolena tamin'izany tao amin'ny velaran-tany 3 no nambolena izany. Olona hatramin'ny 7 no tonga nanatanteraka izany. Dino fa miala dia arena. Arenantsika io azo trandrahana io fa amina fomba mirindra fa tsy ho tapatapahana fotsiny ary indrindra ny dorana ireo manao tavy zany rehetra zany dia ikajitsika ny tolo iaina satria iainantsika izy zao. Tsy hoe ny HVM rery akory ny anao an'izao fa tena fitaritana famaliana n'ilay antso nataon'ny filoham-pirenena ary anisan'ireny fikajiana na izana ianao andeha lavitsika ireny sachet plastika ireny satria jereo ny kanaly leo Antananarivo rehefa sokafanao menimenina mponina fa totitry ny rano sokafanao ny kanaly tsetsiny ireny fako anaty sase ireny iza nanao an'ireny zasy anao kaloha izasy anao mba miaraka tonga asaina amin'izy. Ny famerenana ny ala indray no isan'ny vahaolana voalohany ialana amin'ny fiovaovan'ny toetrandro. Ny fiarahamentan'ny vahoaka tsirairay amin'ny fikojakojana ny tontolo iainana sy ny ala no hahafaingana izany. Tsy ho vitan'ny fitondram-panjakana ireny ny anarana izany fa mila fanampiana avy amin'ny vahoaka indrindra eo amin'ny fanatsarana ny doloara sy ny tavy. Lafim-baovao hafa kosa indray, efa trandro sisa dia higadina eto Madagasikara. Ny filoha Turka Erdogan hiaraka amin'ny eto Madagasikara ihany koa ireo mpandraharaha ara-toekarena avy any an-toerana. Anamafy ny fiaramiasany amin'ny fitondram-panjakana malagasy moa no tena antondiany eto. Tombo lehibe araka izany no azo amin'ny fiaramiasa amin'ny ity firenena Turka ity izay fantadaza amin'ny fandrosoana ara-toekarena. Ankoatra ny fionany Erdogan amin'ny filoham-pirenena dia isy ny fionany mpandraharaha roa tonta. Franciara Kodomanga, Thierry Randriana ary manana. Misesisesy ny fahatongavan'ireo filoha sy delegasiona maro samihafa avy any ivelany eto amintsika indrindra taoriany fivoriana tampony firenena amin'ny teny frantsay. Anisan'ny mbana ao an-tsain'ny maro rehefa misy ny vahiny tonga mamangy any Madagasikara ny fiheverana fa hivarotra fananana sy androkarena eto Madagasikara. Nandiso tanteraka izany minitrina Rahambahiny androany. Tiako apetraka ihany koa ny fanontaniana hoe ny filoham-pirenena malagasy rehefa mandeha any ivelany any, rehefa invité any ivelany any ry ve dia mandroaka ny fananan'ilay firenena koa? Ngambany tsy izay le izy fa zay foana le teneniko hoe zay le diplomatia indraindray le hoe ateroka lao ny invité ny filoham-pirenena io olona io tany amin'ny 2015 tonga tany ny filoham-pirenena ary tonga tany ihany koa namonjy ny fivorimbe izay natao tamin'izay fotoana izay. Dia inona moa ny anton'izany rehetra zany? Ny anton'izany dia oka ho fantatsika satria fatadaza misy le visibilité ny Madagasikara zany dia masaraka ny olona ny andeha aty Madagasikara ka ataoko hoe tombony lehibe zany. Fatongavana filoham-pirenena ary fantatsika tsara i Turkia fa dia ataoko hoe matanjatanjaka ihany raha ny ara-ekonomika fa inoko fa tsy hoe akan'izay ny dianetia fa ny fiaraha-miasa moa tsy maintsy misy ny ataoko hoe ny fiaraha-miasa niaraka tamin'ny Turkia dia efa nisy hatramin'ny ela ary
tombonandry zareo nge ny fatongavan'ny roplanandry zareo mitsidina makatia tombonontsika koa satria rehefa mijano mety koa le roplanana dia manana mahazo tombony koa itsika tsy vao izao no niara niasa tamin'ny Madagasikara ny firenena turka raha tsy laza fotsiny ny fisiny sidina mivantana any Istanbul isika izay samy azo antsika tombony amin'ity ibana kokoa ny lafiny toekarena izay anokatra lalambaritra eto amintsika amin'ity fandalovan'ny filoha turka Erdogan ity isy ny fionany amin'ny filoham-pirenena maniry ny iaona amin'ireo parlementera ihany koa izy anisan'ny tena goavana ny fionan'ny mpandraharaha rotonta izay tarihan'ny filoham-pirenena malagasy sy ny filoha turka ny fandaram-potoana ny président turka rehefa tonga moa zany izy a dia isy ny fionany le lendemain tongavana satria alina izy ny tonga ny fionany amin'ny filoham-pirenena malagasy ary koa ny fionany amin'ny prime ministre dia maniry koa izy zany a ny iona amin'ireo parlementaire mba azahony a manao kabary a miresaka amin'ny parlementaire satria fantatsika tsara fa ny parlementaire dia solo ny tena ny vahoaka ka dia te iona amin'ny vahoaka izy zany dia ao ny solo tenany vahoaka ny ionany ary dia izy koa zany a ny fionany roatota ny mpandraharaha roatota izay ioeo ambany fitaritan'ny filoham-pirenena ny turka sy ny filoham-pirenena malagasy tokony ahay hitrandraka sy ahayaka tombony amin'izao isika eto Madagasikara ahafana mampivelatra ny lafi ny toekarena eto amintsika anisan'ny sokatra amin'izany ny fandefasana entana ny turkia oka tsy adinitsika fa turkia dia anisan'ireo firenena roa ambin'ny folo matanjaka indrindraka tany amin'ny resaka toekarena ka vonina ny iaraiasa amin'ny Madagasikara izy a zay indrindra no antony atongavanty akoatra ny sidina tamin'ny fandalovana hitany a turkia ohatra zany satria misy fotoana ihany koa zay efa nandeha tany ny tsena tany a nahitany hoe misy tsena ohatra ny tsena ny malakely io any turkia di entana malagasy avokoa ny ao anatiny zavatra misy any any turkia zay zany ohatra zao dia azo ilazana hoe mampisokatra ny lalambakotra makany turkia zany ny fifahiaraha-miasa amindreo ary rehefa nitonga ny turkia ny entana avy ety Madagasikara dia miparitaka aheran'ny eropa tsinanana iny sy makanezi ihany koa zay zavatra zay zao dia tokony ho haintsika malagasy ny manaraka ohatra an'izay fa izy manokatra lalany mametraka izy a ary matotonga aty izy dia misy tetikasa lehibe tiany atao aty zany zay sy turkia dia anisan'ireo firenena tsy mba manao zavatra hoe tonga de ngezabe madinidinika be dehibe efa tafaverina amin'ny toerany Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ka antony mahatonga ireo firenena hafa tonga eto amintsika noho ny fatokisany any Madagasikara mbola ho maro ireo delegasiona avy amin'ny firenena samihafa ho avy eto amintsika hitady fiaramiasa amin'ny Madagasikara mbola itoy hatrany ny fampalalam-baovao aorian'ireto dokam-barotra ireto koa aza misaraka aminay ary CNTMAD, le plaisir d'apprendre. Mianara naiza naiza am ftona rehetra. Ni CNTMAD dia manofana am science de la société, droit, gestion, science économie, commerce, communication. Ni CNTMAD dia manofana ihany koa am science et technologie, informatique, génie industriel, télécommunication. Ni CNTMAD dia manome diplôme panjakana manerana ny Madagasikara. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Votre formation, une valeur sûre. Avec Excellence Beauté, entrez dans l'univers de la beauté. Coiffure, esthétique, coupe et haute couture. Formation de qualité, soit en salle, à domicile ou en province. Formateur qualifié, pédagogue et expérimenté. Renseignements et inscriptions, Excellence Beauté à Nalamaïns, à Nalakil Souaran et un Tirabé. Coiffure, esthétique, couture, c'est notre savoir-faire. Contact 033 09 336 16 033 13 785 88. Avec Malalati, formés dès aujourd'hui et professionnels dès demain. Fankalazana ny valo marsa fito amby folo sy roa arivo ny ministera mponina sy ny fiahinana sosialy ary fampivoarana ny vehivavy dia mikarakara fifaninana ny tetikasa vehivavy mizakatena raha toekareny iza no afaka mandray anjara ireo fikambanam-behivavy rehetra tsy ankanavana any ambyroparitra roa amby roapolo ny ministera mponina manerana ny nosy no akanina sy anaterana ny atota taratasy rehetra alohan'ny alarobia valo febroary amin'ny efatra ora arivo io an dingana famaranana eto Antananarivo ny valo marsa fito amby folo sy roa arivo roapolo tapitrisariary ny loka voalohany folo tapitrisariary ny loka fa
faharo, dimy tapitrisa ariary kosa ny loka fahatelo, vehivavy mahefy, antoko ny fampandrosoana. Nouvelle tendance chez Géant du Meuble. Ces nouveaux salons cosy, classiques, modernes, avant-gardistes ou épurés apportent une touche de fraîcheur dans votre intérieur. Avec les salles à manger dernier cri, le Géant du Meuble, c'est aussi de nouvelles chambres à coucher stylisées, adaptées à vos goûts. Géant du Meuble, chacun y trouvera son bonheur. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Géant du Meuble, Tinsbad et Béorirk, téléphone 22 561 73. Udo izadika tsany ny fampalalam-baovao ho tsy avela ho barana ny fiainam-bahoaka tsy maintsy ajaina ny lalàna miatra sy manan-kery eto amin'ny tany sy ny firenena raha ny fanazavan'ny minisitry ny fitsarana androany teny Antanimora samy naneho ny fahavonoana ny ady amin'ny fitsaram-bahoaka na ny ministera ny fitsarana na ny fandrarana ny fonja anisan'ny mandray anjara mivantana amin'ny fampandriana fahalemana ny firenena moa ireo sehatra roa ireo Leonara Azadiny teo amin'ny sary ny Thierry Randrianarimanina. Iarahan'ny ministera ny fitsarana amin'ny fandrarana ny fonja ny ady amin'ny fitsaram-bahoaka eto Madagasikara. Nambaran'i Charles Andriamiseza, ministry ny fitsarana izany androany teny Antanimora, Vaindohan-draharaha, io fanambio ho ity ministra ity mba ho taratry ny fahadiovan'ny fitsarana eo amasin'ny vahoaka. Andray andraikitra araka izany, izy ireo manoloana ny fitsaram-bahoaka amin'iseho eto Madagasikara tato ato. Manazava mikasika izany ny ministry ny fitsarana. Ny ministera ny fitsarana dia tafiditra atsakany sy andavany mihitsy ao anatin'ny politique générale de l'état PGE. Voasoratra ao fa ny fitsarana dia tokony manakaiky vahoaka, atokisan'ny vahoaka, fitsarana lavitry ny kolokoly ary fitsarana tsy mitanila. Le vindicta populaire ireo dia misy andraikitry isika rehetrarehetra ireo fa tsy hoe ministera ny fitsarana irery any. Indraindray nge le vindicta populaire tsy tonga akory aty amin'ny fitsarana dia efa mandeha le izy. Fa raha tena fijerina azy dia voatontonina ho tsy ampy fanaramaso ny any anivon'ny fonja ka mahatonga ny fitsaram-bahoaka. Misy karata fampiretsaka ny fonja no miverina manao asaratsy indray ka lasa ny vahoaka no mandray fepetra ny amin'izany. Hoentitra ny fiambenana sy ny fanaramaso intérêt général ny fandrarana ny fonja no io tranga io. Manampifanazavana ity tompona andraikitra voalohany amin'ny fonja ity. Ny fandrarana ny fonja moa dia anisan'ny andraikitry ny miaro ny fandriam-pahalemany fonja. Ny ankabeazana izy ireny dia saika hoe voafonja efa navitany sazany. Eny, misy ihany indraindray le hoe mbola mpanatanterahana ny sazany no mandositra dia efa anaovana vidy recherche ireny olona ireny zany a, anaovana fitadiavana. Fa amin'ny ankapobeny zany a dia tsy ny mpandrarana ny fonja mihitsy akory no andeha aniraka olona hoe mandehana ianareo a andeha hanao sarasy a ka hoe atonga fitsaram-bahoaka. Notokanana androany ilay trano fikotranana na dojo eny Antanimora ho an'ireo mpandrarana fonja isan'ny fanohanana avy amin'ny fitondram-panjakana ity fotodrafitrasa ity. Fanomezana avy amin'ny filoham-pirenena izany no ny fangatahan'ireo mpandrarana fonja.
fa ho toy ny tranga tany vangaindrano efa lasa any fianaratsoa ireo olona enina voasambotry ny mpitandry filaminana na izany aza dia no afisina ary efa tonga any ireo zandary avy eto andrenivohitra anampitosika nisy mpitandry filaminana tamin'ity andranoity dia efa nilamina tanteraka nisy tany antoerana nanamafy anefa ny mpitandry filaminana fa tsy ilefitra amin'ireo izay miny anankiroa tanàna indray ny ahina amin'izao dia ny tsy isin'ny sakafo tahaka ny PPN noho ny fandrobana sy ny famahaizan'ny magazay maromaro mpamatsy any antoerana fa na dia izy ny fransiara kotomanga amin'izao mbola sarotra ny iverena ny filaminana tanteraka ao vangaindrano taoriny ny korotana izay niseho omaly amin'izao fotoana izao mbola midama ny ao antoerana tseto tsy fantatra izay mbola konokonoan'ireo andehan'olona izay nitarika ny olona andoro-tanàna omaly ny zandary kosa efa miambina tanteraka ireo toerana mafapana sy ireo birao maro samihafa ao an-tampon-tanàna raha mbola misy anefa ireo olona mikasa ny hamaky ny tombony zandary sy andromba fananan'olontsotra itoy ny fisamborana efa misy any koa ny fepetra sy baiko azony zandary maria any antoerana Gendarme maneva koa sy ny fitandro filaminana izay fantatra toerana rehetra dia efa nisy fepetra izany nanaovana ny fisafoana sy ny patrouille rehetra sy ny fiambenana ny toerana izay atahorana hoe zone sensible rehetra izany izay tsy voakitika daholo ireo a ka ny anerin'ireo ilay olona mpanararotra ireo izany dia ny nandroba mpivarotra maromaro vitsivitsy a ary napalelo ary dia hatramina guichet andehan'ny coopérative fitaterana ireny anisan'ny nodoran'izy ireo koa misy tsenan'olona tsotra izay tsy misy ifandraisany mihitsy amin'ny zavatra tedavin'izy ireo a misy magazin'olona izay opérateur ekonomika izay mpamatsy ny tanàna kanefa dia nampalelo fa nisy an'izay kanefa ny fandraisana raikitra nefa natao foana fa tsy hoe ny gazerina ihany nambena ny gendarmerie na ny résidence ny distrika ihany na ny station essence ihany na ny banka fa natao foana izay ampilamina azy voalamina ny tanàna paritako ireo olona omaly hatramin'ny androany maraina tsy nisy tafiditra tany vangaindrano ireo taxi brosy nijana tao farafanganany ankamaroan'izy ireo toy ireto fianakaviana manam-pahoriana ireto izay tsy afaka nandeha tao vangaindrano noho ny fisian'ny baraza izay napetraka ireo mponina ireo le tantara maly zany dia ohatrany hoe la olona siana voakany na tonga n'la tantara hoe nandonan'la bazary sy ny coopérative ohatran'izay vangaindrano zay moa izy la fafatesana vamorondava nefa le fafatesanay voatazona atao farifangana zany sy afaka nandeha maly fa toy fa tonga atao maly dia voatazona atao dia androany vao afaka miditra mpivangaindrano baragy miisa 800 nesoan'ireo zandary omaly efa tafiditra any antoerana nefa ireo taxi brosy amin'izao izay mbola hotoizana androany raha ohatra ka mbola misy mikasanao an'izay a ny mahafinaritra dia efa maro zany ireo fokon'olona izay mahafantatra ny tsy fitezan'ny risika tsy mandray anjara amin'ny zavatra io raisiko amin'izany fotsiny ohatra zay mbola nisy moa nranoforona lefa tany omaly voaterina nala sakana amin'ny lalana misy 800 isa ny hazo ny daboka teo amin'ny lalana avy any farafangana makany vangaindrano zany a ka nefa dia ny fokon'olona daholo a no nanampy ny gendarme sy ny miaramila avy mitafika malagasy zay ny hazo anampy an'ireo efa mpitano filaminana toerana miaramila gendarme tany amin'ny camion nidina nampian'ireo vahoaka teny amin'ny sisin-dalana rehetra ny kapa foteriny kapaina fa maky zany vo afaka satria hazo be amoron-dalana nisy olona zany zay nanadaboka tamin'ny fikapahana azy ireny a ary isaorana manokana andreo vahoaka zay fantatra hoe matsiaro zany mila zany filaminana zany a ary mitady zany filaminana zany any amin'ny tanàna misy an'azy a andrasanaraka izany ny valiny fitsaran'izy enina ireo ao anatin'izany ireo olona voaroroa sy ireo voasambotra tamin'ny korotana ny seho omaly lafim-baovao ny fitaterana kosa indray isan'ny fanajana ny asa amin'ny mahampamily sy ny fikojakojanana ny fiara ny fahamalinana manoloana ny aferana gazoala izay mandeha amin'izao fotoana izao ny zotra nasionaly ny nambara n'ireo tompony andraikitra eo anivo ny kooperativa sasatsasany sy fa manao io afera io antony izay mety ampikorosofana ny kalitaon'nysy fitaterana eto amintsika izany azadiana leonara sy mampiona andrianjalala nanao ny fanadidiana tsy eny amin'ny tombon-dasantsy fa any an-dalana no ividianandry mpamily gazoal mora kokoa ny vidin'izany no io afera ifanaovan'ny mpivarotra sy ny mpitatitra io mitady tombo manokana ireo mpamily sasany ka izany no antony manimba fiara nefa ny fampiasana ity solika afera ity
tsy azo antoko amin'ny akabeny ireo gazoala ireo raha ny fanazavantipa mily sady mekanisianina ity. Misy ny manao bizinesy, bizinesy zany dia tsy tapaka mihitsy ny olona nyrehetrarehetra akoatra ny gazoala dia misy daholy. Garon'ilay gazoala na mitapoka petrôla moa moramora kokoa noho ny gazoala, dia mety hoe mitapoka gazoala na mitapoka zavatra hafa, dia misy fiantraikany amin'ilay motera amin'ny pompy, dia aleo ihany zany any amin'ny station no manao gazoala. Ohatranay zany zany dia miala vietsy zay manao gazoala plein dia amin'ny fianaratsoa manao replein dia matody any tuliary. Mety mitabidranona sultan ny gazoala amidin'ireo olona tsy ara-dalàna ireo. Tsy maintsy miara mizaka ny vokany amin'ny mpamily, ny mpandeha raha misy ny fahasimban'ny fiara any an-dalana. Maneho ny heviny ity mpandeha ity. Mety misy vokadratsiny mihitsy ny mpandeha satria raha lany mitapoka ny gazoala dia mety isy fiatraikany amin'ny fandehanan'ny olona. Miatraika any amin'ny kooperativa mpitaterana ity alatra gazoala ity. Efa maro ny fitarainy mpandeha momba io afera gazoala io izy ireo. Mety hitarika hatramin'ny fikatonan'ny kooperativa zany. Fa nazavan'ny tompona ndraikitra avy amin'ny kooperativa iray. Anao na kooperativa ary simba amin'ilay izy raha vao izay zavatra izay no misy eo. Nenay aloha zany sy tansy eo foana hatramin'izay, tsisy manao any an-dalana zany. Any amin'ny lalam-pirenena faharoa Mampitohy Antananarivo an'i Tomasy Nino no ahitana izany matetika raha ny nambaran'ireo mpandeha. Iverenantsika ny pejin'ny toekarena ny totongana ny vokatra legioma sy ny voliavitra hatramin'ny fiandohany ity taona 7/8 ity ny enatra any amin'ny 50% ny vokatra. Raha hoan'ny vokabary kosa indray dia ina tsy araka izany ary mety ampitombo ny vary afarana ihany koa. Tsikaritra ihany koa moa fa ny antsasamanila ny tanimbary no tsy voaketsa vokatry ny tsy fisian'ny rano. Fanadidin'ny Mikay Arazanandrakoto teo amin'ny sarin'ny Irina Arazanarisoa. Makina sy maina avokoa ny ravin'ireo voliavitra amin'izao fotoana izao. Ho an'ireo vokatra efa niakatra dia madinika simba avokoa ny ankamaroany izany. Raha ny nambaran'ireo mpamboly dia nienatra amin'ny 50% izany. Raha nahazo hatramin'ny iray tapitrisa izy ireo tamin'ny taon-dasa rehefa nivarovokatra dia le tsimonjy izany tamin'nyity taom-pamokarana ity. Eo amin'ny legioma aloha izao dia tsy afaka mihitsy ny legioma noho ny tsy fampian'ny rano. Mijaly be mihitsy n'la tatsaha. Dia nefa ny vidin'ny entana amin'ny tatsaha tsy mba miova mihitsy ny vidin'ny entana. Ny any Antananarivo mivarotra ohatrany na mpivarotra nefa ny korzety zao tony mbola 700 no andanjahnay ny korzety ety. Nambolenay zao mamboly voatabia zay fa ny rano tsy misy e. Tsy misy ny rano korzety arkovera ataonay daholo zany. Rehefa legioma zany dia ataonay daholo. Tamin'ny heritaona aloha na tamin'ny heritaona raha hoe tsy ampiny rano a paraporoany tamin'ity taona ity tena nijaly. Jaly tamin'ity taona ity. Tena miena be mihitsy ny vokatra. Tsisy vokatra miakatra mihitsy. Ho an'ireo vonovolena dia tsy misy antenaina hoy ireto tsa ireto. Maina siritra avokoa ny rano ka tsy maharaka andrana. Raha ho an'ny tanimbary dia ny antsasamanila ny tsovavoly noho ny tsy fampian'ny ranonorana. Mitritra avokoa ny tany ary maina ireo vary efa voavoly amin'izao fotoana izao. Brocoli soupe tsy izao ny ambiliko amin'izao. Tena tsy dia afaka mihitsy ilay vokatra amin'ilay tsy fampiana rano. Tena vokatra miakatra tamin'ity zao tamin'ity ngambany raha. Raha tena zavatra voaray indrindra zao tamin'ity hoe valiran'ny voaray a dia eny ity moa zany votaona vaovaovao manomboka tena mbola kely ny voaray tamin'ity e. Tena tsy mbola ohatra misy taona volana janvier ndraika matakakatra entana betsaka tamin'ity tena kely mihitsy. Ary amin'izao tena tsy voaketsa mibetsaka. Eo amin'ny valivavy eo fotsiny dia efatra angamba voaketsa amin'izao. Na maina mihitsy tena ho tondra enjehana amin'ity rano amin'ity motery ity raha varatsy izany dia maty tanteraka angamba. Raha ny nambaran'ny ministra misahana ny fambolena dia ahina ny mety anafarantsika vary amin'ity taona ity. Tsy aharaka ny vokatra hiakatra vaaolana akaiky noraisina treto raha ho an'ny faritra loatra mangoro ny fandatsahana orana artifisialy izay kasaina ho tanterahana rahapitso. Sakana amin'izany anefa ny mbola fandoroan'ny olona tanety any an-toerana ka tsy feno ny fepetra maty mombana izany. Ivadika pejy hafa tanteraka kosa isika mpanjifa maro nahazo fanomezana avy tamin'ny orinasa Shell tao anatin'ny hetsika nataon'izy ireo nandritra ny farany taona teo. Mizara ny hafaliany ary ireo tsara vintana izay nahazo ny tolotra avy amin'ny Shell raha hoary ny andindiny ao anatin'ity fanadidiana doka varitra ity. Tratry ny asaramanitra e! Miarabantsika mianakavy, tratry izao taom-baovao izao. Mbola mamerina ny fiarabanakoho ho anareo 5 mianadahy mianaka. Tsara vitana ka ny fanojo tamin'ireo mpizara fanomezan'ny orinasa Shell. Tao ny taitra, tao ny tsinina, tao koa ny gaga. Hoe tena marina tokoa ve?
ny vadika ho fifaliana tsika ary avona no fisandrotra izany satria dia natolotry ny orinasa Shell tokoa ilay ray tapitrisa ariary tao ireo afaka nanao fety tsara kokoa niaraka tamin'ny fianakaviana tao koa ireo nizara tamin'ireo havana namana sahirana tao koa nefa ireo afaka nitsabo ny tsisalama izany rehetra izany dia nofinofy nandritra ireny fety ireny avokoa netriky nanamboarana an'ity zany le izy zany nanolokon'ny trompetra niaraka amin'ny pona dia tena faly izay tamin'ny faran'ny taona tena fifaliana be ho anay sy ny akonanay rehetra izany nanampy be anay mihitsy ilay izy mba hanafanay nanampy izay rehetra mbola tsy ampy tao toy ny perso kilalao kely sy zavatra madidinika rehetra izay mbola tsy ampy tao taminazy izany zay zany miomana amin'ny fitsabona an'ity zanakay ity fa misy ity manko somary tsalama ny fony dia mila traitement tena goavana ary mazevazevasa ihany saran'la fitsabona ka mbola tsy nikitihana ilay izy fa hiandrasana n'la fotoana ho avy zany satria nynay nyrendezvous amin'ity zany ve ty isaorana antsika nanjifa tsy nahafoy ary mbola nahatoky sy nahatoky hatrany ny orinasa Shell amin'ny fiainantsika isan'andro ny tsy hahafozako any Shell ivadika amin'ny maresaka avy any ivelany kosa indray isika tsy mbola fantatra izay hiafarany raharaha any Gambia amin'izao fotoana izao efa tafiditra any amin'ny toerana ny tafiky ny CDAO Andranomaraina nantona indray sinidian'izy ireo finoho ny fialana nenina faraparany nambarany lehiben'ny eta majoro ny tafika mitambatra eo anivon'ny CDAO fa raha tsy miala any Gambia ity filoham-pirenena resy tamin'ny fivianana ity fa mamikitra eo amin'ny sezany dia hiditra an-tsehatra analazy amin'ny hery sy fitaovam-piadiana ny tafika sy ny fianakaviambe iraisam-pirenena atreto tsy mbola mila ny heviny Yaya Jame na dia efa niala tamin'ny avokoa aza ny ankamaroan'ireo mpomba azy toy ny filoha lefitra ny minisitra maromaro hatramin'ny lehibe ny tafika gambianina izay namaritra fa miaraka amin'ny vahoaka izy ireo fa eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay atranty ho tanterahana afaka oravitsy ny fianianan'i Donald Trump filoham-pirenena amerikanina fahadimy amby efapolo nanomboka androany dia nisy ny fiarahan'ny sakafo teo aminy sy nisy filoha amerikanina izay nodimbiasany Barack Obama notrony nisy fianakaviany avy ao amin'ny baibolin'ny filoham-pirenena amerikanina voalohany sy ny baibolin'ny renyteraka azy no anaovan'i Donald Trump fianianana rehefa avy eo mialoha izany moa dia misy ny fombafomba samihafa izay tsy maintsy nataon'ity filoham-pirenena amerikanina vao ity mialohan'ny andraisany andraikitra feno hitantanana ny Etats-Unis ankilan'izay ihany koa nefa dia miamafy ny fanoerana azy niditra an-tsehatra manohitra ity filoha vaovao ity avokoa ankehitriny ny ankamaroan'ireo olo-malaza tahaka ireo mpilalao orinantsary mihetsika maro samihafa France 24 comme un air de fête à Washington quelques heures avant l'investiture de Donald Trump. Fête be à Washington aux États-Unis où ravit mialoha ny fiananana Donald Trump. Niaraka tamin'ny fianakaviany nanatrika lanonana sy fety ary rindrakira mamaipoana natao anomezam-boninahitra azy ny filoham-pirenena amerikanina vaovao niezaka nanome toky ireo mpomba azy izay vory anarivony teto anoloany Lincoln Memorial ny Donald Trump. Nanteriny teto fa nandritra ny fampielezan-kevitra dia ireo olona dino no niantsony an'ireo mpomba sy ireo nanohana azy notsipihany kosa fa tsy misy adino intsony ny vahoaka amerikana nomizao fotoana izao afaka oravitsy dia hiazona nitoerany filoham-pirenena amerikana i Donald Trump namafisany tamin'izany fa ampiombona ny amerikana izy fa tsy amisaraka hiavaka ny fitoam-pitondrany hoy ity filoha vaovao ity tsy mbola nisy tahaka izao tany Etats-Unis iombom-peo sy hiara-hiasa amerina ny tanjaky ny firenena ny vahoaka amerikana rehetra averina amin'ny amerikanina ny fahombiazany saingy ho any rehetra izany fa tsy ho an'ny olombity ny aloha ny fotoana ny onany tamin'ny mpomba azy nandeha nanatanteraka ny fomba mampanao iray izay hahafanao ny filoham-pirenena amerikanina vao andray fahefana ny filoha Donald Trump sy ny filoha lefitra Mike Pence fotoana fanajana sy fahatsiarovana ireo miaramila amerikanina maty anady ankiran'izay kosa nefa mponina anarivony maro avy eto New York no tonga naneo ny hevitra izy ireo nanohatra ny politika n'ity filoha vaovao ity nisongadina to amin'izany ny mpilalao sarimihetsika malaza maro samihafa isan'ny lohalarana amin'izany ilay mpanatontosa horonantsary Michael Moore eo ihany koa ilay mpilalao sarimihetsika malaza Alec Baldwin
Isany ni laza ni ayany an kio ila pilala urunatari Danny Glover. In this country right now. Udulurana izava vavavachane nawa izay tsy misaraka aminay isanandro ato anatin'ny ABC News. Efa misy amin'izao fotoana izao ny fandriana sady misy fahitalavitra no misy zava-maneno miaraka aminy amiko eo amin'ny vatany sy misy toerana manokana azo ametrahana zava-pisotro ihany koa eo amin'ny sisiny araka ity sary ratsika ity. Izay ihany koa no mamarina ny fampahalalam-baovao antsika tamin'ity alina ity misaotranao nanaraka izany hatramin'ny farany ny tantara mitohy once upon a time no arahinao aoriana izao fampahalalam-baovao izao ary mamy fotoananao indray ny sampana fampahalalam-baovao ho amin'ny rahampitso amin'ny valora sy fahefany mandra-peona indray ary tompoko. Madagascar Airways vous a présenté ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Se former et s'informer avec CNTMAD dans ABC News. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté.